azahoe ny toaka avy am'izao fotoana ny atoko avy dia nametraka ary mifarivona tamin'ireo atoko samy hafa nametraka izao fitondrana tarehan'ny président Andry Nirina Rajoelina izao. Raha raisina ohatra fotsiny ny vokatra azo tamin'ireny fifidianana fiodinana faharoa tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ireny, tsy mitsangamena ireny atoko avy sy izay mpiaradia aminy niaraka tamin'ny mpanohana nga Rajoelina eran'i Madagasikara ny atoko avy, fa tany Betioky manokana ny raisiko, tany Betioky anie izay misy ny député Jean-Jacques Rabendriny ary Rahavy ngambany 700 ny commune any Betioky anie dia Rahavy daholo e. Roa amin'ny 700 no vato azo nga Rajoelina tany Betioky, tany amin'ny district any Betioky. Vato 9,500 alina no azo tamin'izany. Dia afaka miteny zahay hoe anisan'ny tena nametraka an'izao fitondrana izao. Ary tiany ambara retany ren-danitra fa izay dia vonina iaro ny fitondrana io na manahoana aloha. So misy mieritreritra ny matso hoe kitikitiny tsy kitikitiny ro azafady. Voaheritaona ve? Voaheritaona ve? Dia efa misy mieritreritra sady hoe tsy mety mihitsy izy ity. Tokilasy tovovavy tsy ao anatin'ny heritaona no avitanao ny fanarenana an'ity fireneny ity. Tsy ao anatin'ny heritaona no avitanao mampandroso ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara. Tsy ao anatin'ny heritaona no azona milaza fa hoe vita soamantsara izany fampandrosoana Madagasikara zany. Amin'ny fotsy miangatra e, amin'ny fotsy miangatra fanenjehana diso toerana izany fiananjehana izany. Zay dia mahatoky fa mbola hanao miezaka ny président Rajoelina ary zay miaraka aminy ampandroso an'ity fireneny ity amin'ny toerana tsaratsara kokoa hatrany. Tsy ny hevitra ho any tsy misy fa ny enti-manana ny tsy ampy. Ary malasa saina ilay izy mahatonga mieritreritra hoe moa hoe mbola manana toerana amin'ny fanaovana politika ny tsy ampy enti-manana amin'izao fotoana izao. Mampieritreritra betsaka ny tia tanindrazana nefa tsy manana ny enti-manana dia tsy lany. Io moa fiteny misy fiteny amin'izao fotoana izao hoe betsaka ny vonina nefa tsy vanina, ary betsaka ny vanina nefa tsy vonina. Zany ny tantaran'ny fifidianana eto Madagasikara.